Jesosy ô no mpiandry ahy, Jesosy ô no mpiandry ahy, tsy hanan-java-mahory aho, Jesosy ô no mpiandry ahy, ha! Ha, Jesosy ô no mpiandry ahy, tsy hanan-java-mahory aho, tsy hanan-java-mahory aho. Miala aho zay rasta, ia mahery hara io. Jesosy no mpiandry ahy, tsy hanan-java-mahory aho. Mia! Eo nareo! Eo! Ho antsika eto Toliara, avy amintsika eto henan'izao Gigatech, marihina moa fa mivarotra ordinateur ry zareo, ordinateur portable, ordinateur de bureau, 350 000 ariary d'efa mahazo hoe mibata soa, sanja mora iny mbo misy garantie. Toerana ahitanao azy amy la terrasse ankaikin'ny Maki eo. Laharana anantsona hoe numéro 034 20 288 66 032 82 292 15 miala aho zay.